Eka ry tompoko lahy sy tompoko vavy, araka izay hoe raha mbola akondro an-tanimena hoy ny ady ro atao aloha vao manao ny satroka koa nitondra ny teny ray aman-dreny azafady ro atao aloha vao manao tsatroka. Zozoro hoe aho ka zozoro, zozoro nateraka anaja koa raha fanindry zozoro ny aty miondrika aloha vao mitraka. Ary raha ny fijoroko eto dia mety hametra-panontaniana hoe angaha re fary ka ny lohan-dray no masajo sa vary ka ny voan-dray no madinika? Nankaiza ireo ray aman-dreny fotsy volo amin'ny taniny dia tanora fanahy toa izao no mitondra fitenenana. Izany anefa fa mijoro eto aho tsy aditra fa hanta, tsy haitraitra fa angola. Ary tsa mitsangatsampandraisina akory nanao tolo-bidy manao mantsina aho mbola misalova kosoka misalovana ny anjara sasany. Fa ny zavatra rehetra moa samy manana sahaza azy ka ny fene koa ny ankizy ny vody koa ny ray aman-dreny. Ary araka ny adidin'ny fanomezana sy ny voninahitra tsy azo ialana ny hoe manan-janjy afak'olan'entana, manan-joky afak'olan-tena. Koa tsy navelan'ireo zandry isan-kelika entana aho anio ka dia mamita ny adidiko amin'ny fitondrana fitenenana. Ireo ray aman-dreny rahateo nahafoy izany ho ahy ka dia voninahitra sy bika izany fa tsy ataoko am-patam-bary. Ary lohomby an-kabary ka dia zakaina fa tandrifin'ny tena. Manarak'izay dia miala tsiny ihany koa ny tenako, tsy noho ny fahaizako miteny ihany no ialako tsiny fa noho ny teny mety ho diso sy ny teny solafaka. Koa raha misy tsy mety re, ianareo ny ray, ianareo ny reny aza tsiponina teny latsaka fa zanakanareo ihany. Rehefa vita ny fialan-tsiny dia ny kibo anana-tompo ary ny loha nanan-kavana koa ny aina an'Andriamanitra ary dia atolotsika an'Andriamanitra indrindra moa nanomezany fahasalamana antsika nahafoy fonenana tonga amin'izao fotoana izao. Ho azy anie ny haja sy ny dera ary ny voninahitra mandrakizay. Vita moa izay rehetra izay dia tsy hamanavana ny teny fa ny angady ampakarina mora iasana, ny zavazavana fotony moa ahitana ny vatana. Koa dia manarak'izay dia manolotra ny arahaba antsika rehetra, arahaba madinidinika sy manatoro voafatipatina, arahaba manao ny tsara ho tsaraina, arahaba manao ny soa soavina antsika rehetra dia samy hanana fahasalamana. Vita moa izay dia hitondra ny teny fisaorana antsika rehetra, indrindra moa ny ato ny maso ivoho dia misaotra be da be, indrindra amin'ny hoe fiarahantsika hatramin'izay fa dia manan-kavana tokoa manana anareo na dia atao hoe tany lavitra. Ary tsa elakelan-tany izao fa elakelan-trano. Indrindra moa nisy ny atao hoe ny fiarahana androany dia sady mandina ny kibo no afakafaka ny vatana. Ary izay nitontosa dia teo isika rehetra, koa dia misaotra. Mamerina fisaorana ihany koa indrindra amin'ny fitsanganan'i Andriamatoa izay masoivoho mikarakara eto ary ao koa ny izay mbola tonga dia tonga soa aty aminay. Tonga soa ary mankasitraka mankatelina, mahafinaritra ny fiarahana ary mbola hiaraka aminareo ihany anie izahay. Ao koa moa ny mpikarakara isan-karazany dia hitohy ihany anie ny fiarahantsika rehetra. Ary indrindra moa ny zava-dehibe ho anay amin'izao atao hoe fisiana pasipaoro amin'izay atao izao koa dia mahafinaritra sitraka sy telina fa vary an-dronono tondra-tantely ary itony fary langa fary lava manga lava vaniny ka dia tsy ho lany amamiana hatrany. Dia samy mahasalama hanana fahasalamana tsika rehetra. Ny bokotra hoe ny hidin'akanjo ary ny fanalahidy ny hidin'ny trano koa dia mankasitraka mankatelina tompoko. Misaotra indrindra. Miala tsiny fa za tena tsy mahay anle kabary tsara tarehy ohatr'izay fa misolo tena ny malagasy eto Italie izay rehetra rehetra ireo an! Fa tiako fotsiny mba tenenina kely fa misy olona tena avy lavitra dia fitiavana nahatongavana eto dia aleo mba tenenana misy ny avy any Aquila, misy ny avy any avy any Naples, misy ny avy any Firenze, misy ny avy any Naples, misy ny avy any Venezia, tena lavitra be, misy ny avy any Arezzo, Fiuggi, Montona, Vittoria, Subiaco, Mariana. Atsiaro. Ny tiana ho lazaina dia hoe noho ny fitiavana no nahatongavana eto dia misaotra indrindra anareo ray aman-dreny ao amin'ny ambassade izay nanokatra ny varavarana raha mba nangataka izay fa mba te hiara-hilalao sy hanao fety hiaraka aminareo dia nanaiky soamantsara nareo ny hanao izany dia faly tokoa izahay dia vonona foana izahay raha ohatra ka mbola misy fiaraha-miasa tianareo manome fotoana nareo iny izay fa tonga tena afa-po dia misaotra indrindra koa ny ao namana amin'ny fraternité ny fikambanana tefy ny fikambanana hafa tetezana onlus malagasy eto Italia ny Camema mbola. Dia misy an'le affiche ao amin'ny camp avy eo fa raha afaka jerentsika amin'ny site koa fa efa misy manerika ao ho an'izay tsy mahita amin'ny site. Dia misaotra betsaka tompoko amin'ny rehetrarehetra. Auguri, lo scambio di saluto tra il personale dell'ambasciata e la comunità malgascia dell'Italia. Il kabary, il discorso è una cosa sacra per noi, quindi è stato quello scambio. Un grazie da questa parte e anche dall'altra parte e anche gli auguri migliori per il buon andamento del lavoro e anche lo scambio di appuntamenti e inviti vari per il prossimo. Anche noi vi ringraziamo della vostra venuta, della vostra presenza e ci vediamo presto.